Io mazaina io no tafaverina tandrazana ireo tanora mpandraharaha miisa sivy mianadà avy niatrika ny fionambe iraisam-pirenena Youth Connect Africa izay notanterahana tany Accra Ghana. Norbert Akotomalala. Tanora mpandraharaha malagasy niisa sivy mianadà izay nitarihan'i Ramatoa Julien Aratovisao, ministra lefitra misahana ny tanora no niatrika ny fionambe iraisam-pirenena ho an'ny mpandraharaha tanora tany Accra Ghana ao anatin'ilay tetikasa Youth Connect Africa izay fiaraha-miasa avy amin'ny PNUD. Ramatoa Julien Aratovisao, ministra lefitra misahana ny tanora no nitarika ny delegasiona. Tombony lehibe ho an'ny mpandraharaha tanora malagasy ny nahafahana niatrika ity fionambe ity, nahafahana nijery lalambaritra sy nahavitana fifanarahana samihafa tamin'ireo firenena maro teto Afrika ny fionambe Youth Connect Africa. Hoy Ramatoa ministra lefitra. Delegasiona miisa roambin'ny folo no nanatrika ny fionambean'ny tanora izay antsointsika hoe Youth Connect izay natao tany Accra tany Ghana zany Youth Connect izany. Firenena maro manerana ny Afrika no mandray anjara amin'ny Youth Connect raha tsy hivitsika isika eto Madagasikara nanomboka nampiatra an'izany fandaharan'asa Youth Connect izany isika nanomboka ny 2020. Dia amin'izay hoe mahafionambe izay dia teo ny fifanakalozana traikefa eo amin'ny samy tanora maro manerana ny Afrika ary indrindra indrindra ihany koa misehatra manokana amin'ny lafiny fandraharana zany Youth Connect zany, zany hoe nanome sehatra an'ireto tanora malagasy ireto ampahafantatra ny vokatra sy ny asa fandraharan'ny tanora malagasy ary ihany koa hijerevana an'izay hoe opportunité moa ny ilazantsika azy amin'ny fahitan-dry zareo ny fifanakalozana na ny lalam-barotra na ny resaka réseau dia taxes no natao tany amin'ny Youth Connect Afrika. Nisy ihany koa ny fifaninanana izay nahazontsika Madagasikara ny amboara ty hitantsika eto ity hoe i-accélérateura Youth Connect i-accélérateura fifaninanana tao anatin'ny firenena afrikana izy io dia isika Madagasikara dia anisan'ireo firenena sivy izay nibata amin'izay amboara izay. Dia misy fiaramiasa akaiky amin'ireo ministeran'ny tanora hafa raha raisintsika izao ny Mauritania dia misy fiaramiasa izay mipetraka hoe ny fahafahantsika tanora malagasy misitraka ihany koa visite d'échange any amin'ny firenen'ny Mauritania ary isika eto Madagasikara dia andray an'ireo Mauritaniana ihany koa ampahafantatra azy ireo ny kolontsaina tsika ny sehatra rehetra ho an'ny tanora misy izany izay fifanakalozana izay amin'ireo firenen'ireo ary tsy Mauritania ihany fa eo ihany koa ny République Démocratique du Congo dia mbola maro ny fiaramiasa izay hipetraka avy amin'ny Youth Connect fa mbola eo ampijerevana ny izay fiaramiasa izay fa ny contact aloha dia efa mipetraka izay rehetrarehetra izay dia niarahana tamin'ny PNUD. Nisy ny faninanana nokarakarain'ny mpikarakara nomena ny anarana hoe i-accélérateur nandritra ity fionambe ity ka isan'ireo firenena sivy miendrika i Madagasikara ary notoloran'ny mpikarakara amboara tamin'ny alazan'izy sivy mianadà ireto.